ty tare ravoravo ry avana malala no zontsika miona toy zao indray satria mentompo fotoana isika amakina ny tenin'Andriamanitra na sy ny afra tsara koa ny amofona nomeny antsika ny amin'tiany vitsy. Ho amina roa zolom-bo fidy araka ny falana raha teo izay an'Andriamanitra ray amin'ny fahamasina ny fanahy, amin'ny fanarana sy amin'ny fahazandrahan'i Jesosy Kristy antomoana ao anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia 3 Jona 2022 mpanjinantsika lohahevitra manao hoe manapaka amin'ny fahefany ny tompo. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Avia, aoka isika ioban'i Jehova, aoka isika no fifaliana ao vatalampy famonjenantsika, aoka keo anatrehany amin'ny fiderana isika, aoka no fifaliana ho azy amin'ny fiherana isika. Fa Andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambony Andriamanitra rehetra izy. Eo tanany fitoeralala amin'ny tany ary azy ny tendrombohitra avo, azy ny ranomasina fa izy nanao azy, ary ny tany maina dia noforoan'ny tanany. Amen. Hosanna, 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 Hosanna.
hivavaka isika. Dia Andriamanitra fitiavanao, misaotra anao izay nitasiranay teo mba fahasoavanao, fa no famondram-polo sy ny fitiavanao zany. Ko mankalaza anao izay, midera anaranao izay, mame voninahitra ny arinao masina izay, fa tompo tsara ianao. Mamelany fahatsoanay tompo, izay nataonay teo natrenao, fonoany elokay, afao zahay. Mankataka fananao masina izay asa mahery aty anatinay, andraisana indray nofinaina amin'ity ity, izany mitondra tena tsara, mahafantatra ny sitraponao. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika ny ty ravina malala dia hitanao amin'ny boky Salamo. Salamo fa 7:20 ka ny 5 ka hatramin'ny 4:10. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Ary ny lanitra hideran'ny fahagagana ataonao Jehovah, ary ny fahamarinanao koa ao amin'ny fiangonan'ny olo-masina. Fa iza any an-danitra no mitovy amin'ny Jehovah, ary iza amin'ny zanak'ireo Andriamanitra no manahaka an'i Jehovah, dia Andriamanitra mahatahotra indrindra eo amin'ny fiangonan'ny olo-masina, ary hajainy izay rehetra manodidina azy. Jehovah Andriamanitra ny maro, iza no mahery tahaka anao Jehovah, ary manodidina anao ny fahamarinanao. Ianao manapaka ny fahasavoanan'ny ranomasina, raha manonja ny alina dia mampitsahatra azy ianao. Ianao nanorotoran'ny Rahaba ho tahaka izay vovony, ny sandronao mahery no nampelezanao ny fahavalonao. Anao ny lanitra, anao koa ny tany, izao tolo izao sy izay rehetra eo aminy, ianao no nanorina azy. Ny avaratra sy ny atsimo, ianao no nahary azy. Ny anaranao no iobiny Tabara sy Hermona. Manatsandry mahery ianao, mahery ny tananao, avo ny tananao ankavanana. Rariny sy fitsarana no fandrenany seza fiandriananao. Famondram-po sy fahamarinana no mialoha ny tavanao. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala rehetra amin'ny tompo, ho aminao trany ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy ilay tiantsika. Mofinaina vakina tamintsika teo, Salamo 7:20. Salamo nataony entana Ezraita, niderana fa tsara Andriamanitra sy ny faneken'Andriamanitra natao tamin'i Davida. Hoy ny teny eto amin'ny 5:9, Jehovah Andriamanitra ny maro, iza ny mahery tahaka anao Jehovah. Ity andininy raisitsika manokana amin'ny tononkely nataony entana Ezraita ity ravana, dia azontsika mitomba amin'ny fahafantaran'Andriamanitra, miainga amin'ny anarana entsoina azy, sady manamafy fa izy dia tompony tantara. Zany rehefa tompony tantara. Ny anarana hoe Jehovah dia midika hoe izao izay izy atrazaika ho marak'izay. Io anarana io dia mampiasikasina ny mahatompony tantara azy, izay midika raha teo fa tsy hitafery Jehovah, ary tsy azo refesina ny momba azy. Io anarana io no raisin'i Jesosy Kristy. Jesosy izany hoe Jehovah ny mpamonjy, ary isan'ny manazava mahandriamanitra mahery an'i Jesosy Kristy izany. Any amin'ny Isaia 7:10. Izao koa ry havana, io Andriamanitra io dia tompony sery. Ity anarana hoe Andriamanitra ny maro ity dia mampibaribary fa tsy ny tantara ihany eo amin'ny tanan'i Jehovah, fa ny hery ihany koa. Ny tena dikan'ny anarana io raha avy amin'ny teny fototra masy dia hoe Andriamanitra ny tafika. Izany hoe eo tanany sery rehetra, ary tsy misy tafika mahajoro eo anatrehany, tsy mahovoka eo anatrehany azy evena, fa fanjakan-dehibe manana ny tanjany ara-tafika. Efa niala maina ny Egyptianina, efa niondrika ny Moabita sy ny Amonita, arak'izay efa entintsika. Io Andriamanitra io ry havana dia izao, tompo tsy manatsara. Iza no tahaka anao Jehovah? Hoy ny fanontaniana. Io kosa no entin'ny mpanao salamo mitaonantsika, ahatakatra fa tsy misy azo ampitoviana amin'ny Jehovah, izay heveriny izay talisa ho Andriamanitra, ary tsy misy mavonjy raha teo no tsinitsinina akory aza. Zava-dehibe anao ry havana, mahafantatra izany momba an'Andriamanitra, ny amin'izay lazare tompony tantara izy, tompony hery izy, tompo tsy manatsara izy. Ray izany, saina izany. Dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra anao no mofinaina ny menao anay izay mampahafantatra ny mahizy azy an'Andriamanitra. Dia ilay Andriamanitra tompony tantara, tompony sery, tompo tsy manatsara. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ny ankonana kristianina tsiraray, hatsiaro
fa Andriamanitra tompony tantara akanaiky ny fitondranao izy amin'ny zavatra rehetra. Tompo, sitrandreo mararika omenao fanantenana ao amin'ny fanasitrarana, mpanasitrana maindrindra maty ianao ka toany asa fitsaboana. Tompo, ampirezo raha zo manjo vonjeo reo mareo sikolona reo sahirana atao io ny fiazakazahana indray amin'ny tiany ity, ny amin'ny fianarana ataondreo zanakay, ny amin'ny asa fivelomana, ny amin'ny fiazakazahana rehetra ny tokantrano, perako mpialatananao masoa ny mpanomponao tsiraray ny asa mifananao masina, izay ampy mizara koa ny fahasoavanao. Tompo, avoto ny firenenay, mivavakay dia ataony amin'anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy ilay mpanasitrana izay efa mpampiombona ny amin'ny vavaka manao hoe: raha nay izay any an-danitra, ao masinda anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Beo ny anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namela anay izay mielika taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny sery ary ho voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isy fotoana riavina malala ny tsorana totranao amin'anaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona faoka ny fiavahana sy fona mba fisaorana no hitanao manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary fiadan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Teo an'Andriamanitra ero ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.